fahizany eo amin'izay resaka fampianarana izay hatrany isika dia niova tanteraka ny fidirana an-tsekoly vokatry ny ady amin'ny coronavirus sy ny fitsipika maro isan-karazany ao anatin'ny faritry ny sekoly. Fanadihadiany Norbert Rakotomalala. Ho an'ny lisea prive la pietsy andavamamba dia tsy maintsy manasa tanana avokoa ny mpianatra rehetra milohan'ny hidirana ny sekoly. Akoatra dia misy ihany koa ny fakana maripana eo ampidirana. Atsanona ao an-dakilasy ny tabile fa tsy azo entina mody ho fiarovana ny mpianatra mba tsy hitondra virus any an-tsekoly. Tsy maintsy manao arovava avokoa ny rehetra. Vanila, kilasy fahatelo eto amin'ny kolezy Lapi no mitantara ny ainany nandritra izay fiboana izay. Ohatran'ny fiarotany fiarana fo mianatra anay. Mandraika i dia mba misy fotoana kely lalovana dia mandraika i indray. Nisy a, misy sarotra kely ato satria ohatran'ny hoe mbola tao an-trano foana dia ohatran'ny hoe voaferana indray. Nefa iferana hianatra indray. Ho an'ny kolona kosa izay kilasy famaranana dia voatery nanova ny fandaharam-potoanany mihitsy izy. Nanao emploi du temps dia misy fotoana na miavindesina dia misy fotoana manako ray aman-dreny manao raharaha. Dia aty efa misy mpampianatra manoro fa tany an-trano mampianatra ny tenanao. Ohatra ny mianatra trotra iny. Malalaka ny mpianatra rehetra amin'ny fisotronana tsy fisotroana ny CVO ho Ramatoa Rakotosanivo talehan'ny sekoly. Araka ny fanazavana hatrany dia voamaly izy ireo nahazo SMS avy amin'ny ofisy de bakalorea fa mifarana ny 30 aprily izao ny fisoratana anarana ho an'izay bakalorea izay.